Gasy Rakoto. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Gasy Rakoto. Sakeli-dranomasin'i Sargassum na. Le triangle de Bermude. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'i Vantsoa. Ny Ravo. Anjariliva. Miaraka amin'i Faly. Sy Neige. Rakoto. Tahina Nantenaina. Rija. Ary Liva. Ary Le Mec. Andro fahafito. Andraso arehitra ny jiro. Lombasaha, fa inona no ataonao ato amiko ka? An? Ary ahoana no namoahanao ny varavarako? Ny varavarana tsy nihidy. Dia ataonao inona iny tananao atsotranao aty amiko iny ka? Hamono ahy angaha ianao? Non, non, non. Tsy manana zo hamono olona aho, surtout zanaky ny kapiteniko. Dia haninona eo izany ianao ka an? Haninona eo? Tsy tiako ny nanalanao an'ireo fetisy sy cairo napetako. Fetisy hoe? Ireo ody gasy ve izany? Tsy gasy mantsy fa. Fétiche africain! Fiarovako ny tenako ireny ka tsy tiako zimbazimbainao. Hay ve e! Ka tokony nataonao tany amin'ny faritra misy anao nge fa tsy aty amin'ny lalantsara hatraty am-baravarako aty e! Lalantsara iray ihany no miditra aty amin'ny varavarantsika. Eny e, fa za tsy tia an'ireny aloha e! Ny ahy aleoko tonga dia tsorina. Tsy hoe manimbazimba akory fa manana ny Andriamanitro miaro ahy. Malagasy ary samy manana ny finoantsika isika de. Vaudou ny ahy ary mahery be zany tsoriko aminao. Na i Capitaine tonton-nao io aza ange nampiasa an'izany koa ato e. Niova finoana izy zany e? Non! Tsy niova finoana fa miaro tena. Misy fetiche sy talisman africain. Miaro amin'ny loza, manana ny pouvoir-ny ireny. Fard rouge et kaolin blanc. Miaro mauvaise sort sy manala azy. Ireo karazana amulette noesorinao ireo dia manana ny asany daholo ary zava-dehibe. Eny e, tsy mandà an'izay ampiasanao azy aho fa aza atao aty amiko fotsiny e! Izay no mba angatahako aminao. Humm, tsy fantatrao tokoa mantsy ny loza mety hiseho ambonin'ny sambo ety an! Indrindra. Indrindra ahoana ka an? Vao nijery anao aho dia nahita fahitana. Fahitana hoe inona an? Hisy loza hihatra entin'ny présence-nao ato. Maninona tsara an? Tsy ianao no mampisy ny loza fa ilay aura. Ao no manambara io loza io tsy maintsy hiseho eto. Sanatria tsy ny teninao no imehezako ry Lombasa. Izao fomehezanao izao anefa efa manambany filazako sy ny manamaivana azy. Aa! Tsy manambany velively akory na manamaivana an'izay lazainao ka. Tsy misakana an'izay inoanao ihany koa saingy raha sitrakao, minoa aloha an'ilay Andriamanitra Andriananahary nahary tongotra aman-tanana antsika rehetra e! Ilay Andriamanitra lazainao tsy manampy izay tsy manampy ny tenany? Zany ve ny deduction-nao e? Zany! Aa! Tsy misy tsy hain'Andriamanitra atao an'izay mino nefa e! Zay no voasoratra. Ary hitako ianao anie nitaitra be nahita an'ity rojo misy lakroa ity ambozonako ity koa e! Hainao ve ny dikan'io? Jesoa Kristy ilay Zanak'Andriamanitra maty ho antsika rehetra io. Jereo akaiky ange! Tena nitsambikina nihemotra izy marina. Fa inona mampihemotra anao e, an? Tahaka ny nanalanao ireo hery fiarovako koa no andosirako an'ireny fiarovanao ireny. Tena mifanohitra izany ireo aminao? Tsy mifanohitra fa samy hafa. Ok ary e. Midika izany fa tsy mino ary tsy hino an'Andriamanitra mihitsy ianao akory. Tsy maninona izany fa zao e. Za tsy misaraka amin'ity rojoko ity mihitsy n'aiza n'aiza alehako. Indrindra raha hoe mandeha lavitra ohatr'izao. Tsy misaraka ihany koa amin'ny Baiboliko aho ambany ondako ao e, sy amin'ireo sary masina vitsivitsy ary amin'ny sarin'ilay olo-malalako. Tena mihemotra tsikelikely makeny am-baravarana izy, sady hita ohatry ny tsy faly no matahotra vafa. Lombasaha, dia ho lasa mpifahavalo ve tsika sy ianao ato e? An? Tsia, satria tsy tian'i Capitaine izany. Vita batemy daholo, donc iray vatsy iray aina. Eny e, hita aloha izao fa tena manaja ny tenin'i Dada Fara mafy ianao e. Oui, c'est mon capitaine, saingy tsy afaka hifampikasokasoka akaiky aminao kosa ny naha zanany azy anao. Ho vita ve izany nefa ray volana manintsina ange isika hifamezivezy hiaraka ato foana e? Raha ianao angamba dia satrinao aho tsy nandeha tamin'ity sambo ity. Eny, saingy tsy afaka miala amin'ny destin izay efa voasoratra koa aho. Donc, any heriko miaro tena. Humm, ok ary e! Ezaka aho izany tsy hifampikasokasoka akaiky aminao. Ary miala tsiny aminao maha kristianina ahy e! Zaho mangataka aminao tsy hilaza an'izany amin'ny capitaine. Satria nahoana ka? An? Non, tsy tiako hiasa saina amin'izany izy. Amin'ny fotoana isehoan'izay événement tsy maintsy hitranga izay dia samy hahita ny rehetra. Fa inona anefa izany e? Dia azonao lazaina ahy ve? Inona ilay loza hitranga na événement? Tsy miteny izy fa manifikifika ny lohany fotsiny. Eny e, tsy maninona ary raha tsy hiteny ianao e. Tazomo anao ary e. Dia ndeha za tsy izy matory fa vao amin'ny 3 maraina ange izao e. Ohatry ny tsy niverina natory akory aho. Hum. Ary aleo mampiditra akanjo dia tonga dia hiakatra ka. Efa eo Dadafara, dia eo koa Dalia. Manahoana ianao mon capitaine? Salama Dalia! Ah, salama leroa an! Tsara torimaso? Salama e! Eh, nahafinaritra ka! Hum, tsara izany. Andraso fa ho entin'i Lombasa ao ny kafe anse. Hum, dia afaka mipetraka eo amin'ny seza sy latabatra kely io aloha se. Hum, hay dia efa nasiana an'ireto mihitsy e! Eh, avoakako io rehefa misy vahiny ka! Za angaha moa vahiny izany intsony e! Marina izany, tsy vahiny amiko se fa vahiny amin'ny Anita sy ny ekipazy. Hay ve! Eny ary ko, ekena indray mba tsy hifandirana e! Hum, adray, iny anie ny kafeko. Salama tompoko ô! Manahoana Lombasa? Salama. Ny androko Lombasa niraba dia nijoro lavidavitra nametraka an'ilay plateau. Dia lasa. Reo raha ny sakafo dia mazotoa e! Ohatray, inona daholo reto ry dadafara a? Tsy mahazatra an'i se angaha? Ny anay mitovy ny sakafo maraina sy atoandro ary hariva. Betsabetsaka satria mafy ny asa. Hay, hay ve ohatr'izany e? Izany hoe ny kafe izao no mampiavaka ny maraina. Ho hitan'i se fa vetivety dia ho zatra koa se e! Sady ny rivo-dranomasina ange manokatra vavony e! Humm fa hafa reto kosa aloha tena tsy laniko reto ry dadafara marina e! Dia ho any ze lanin'i se e! Zao se sady misakafo no mitazatazana ranomasina. Eh! Tena mahafinaritra tokoa aloha e! Ao aloha mba alaivo sary kely ary Dalia a! Ty ny telephone an! Hay! Ao ary e! Zao! Zay! Hay zao! Zao! Eh! Ao amin'ilay mandrapaka mihitsy? Eh! Misaotra an'se e! Ary ndraso, ndraso ampiako selfie kely. Zay! Ao mihitsy a! Ah ka alefako any amin'ny andro sy neny reto mantsy ko. Hay! Sady misy ataony sy fahatsiarovana tsara ihany koa e! Eh! Ohatray, ary misy sambo ry tazako lavitra ry sa tsy sambo iny? Izy iny ka! Ho any Jakarta any angambany izy iny na any Sri Lanka fa nanapaka antsika tao amin'ny Oseana Indianina. Hay! Raha hariva isika izao dia efa tafahodina any Cape Town, dia efa azon'ny ranomasin'i Atlantika Atsimo. Zany ve? Ty, jereo an'se ty sarintany ty ny ahitan'se azy. Lasa hoe aiza hoe? Ee. Hum. Hum. Eo Cape Town tsika mijanona atsasak'adiny manao ravitaillement kely. Hum. Dia tonga dia mamakivaky an'i Atlantika Atsimo hatreo amin'ny seranan'i Salvador. Ty zany. Hum. Eto indray tsika manao chargement ana kafe. Ao Brezila io Amerika Atsimo io. Hum. Ehe. Miala eo tsika tonga dia any Trinidad indray. Escale fahatelo farany dia any Porto Rico amin'izay. Any ny terminus-tsika. Hay! Ohatry ny hoe tena lavitra be nge jerena amin'izao sarintany izao ry dadafara e! Ehe, midadasika ny ranomasinako. Fa 13 000 kilomètres ny elanelan'ny miala amin'i Dago. Tena henjana izany ry dadafara a! Hatramin'izao aloha tsika dia tsara andro sady tsara varotra e! Fa zao e! Misy resaka kely tiako atao an'se. Eh, momba an'inona izany ry dadafara? Zao ry se a, tiako ho fantatr'i se aloha amin'ny maha samy hafa firenena antsika ato anatin'ny sambo fa samy hafa koa ny finoana sy ny foto-pivavahantsika rehetra. Hum, njay le resaka. Ny an'i dadafara ity no tonga aloha. Hum, mijery an'ity lakroa misy rojo iambozonan'i se ity aho zao dia fantatro fa katolika se. Ee. Toy izany koa Dali. Ary ny tenako, satria katolika dada sy neny. Misy anefa ato amintsika ato araka ny efa nambarako tamin'i se teo, Amerikana ary indrindra koa Afrikana toa an'i Lombasa izany. Manana ny foto-pivavahany sy ny finoany koa ireo olona ireo. Ary izahay rehetra dia efa nifanome teny fa hifanaja an'izany foto-pivavahana izany. Tsy sarotiny aho satria sarotra ny tsy hitady afa-tsy ekipazy katolika ihany. Asa raha azon'i se ny tiako ambara. Azoko tsara ry dadafara a! Ireo mpiara-miasa amiko rehetra ireo samy mahay ny asany, samy be herim-po, samy manaja sy tia ahy daholo amin'ny maha kapiteny ahy. Ary izany no zava-dehibe indrindra. Ee, marina aloha izany dadafara a! Izy rehetra koa mahay mifandray ka aza gaga se raha mahita zavatra hafahafa na maheno zavatra hafahafa tsy mahazatra an'se ohatra. Aza atao manohana na mahakasika an'se fa azy ny azy. Hum, raha mba fantatrao mantsy ry dadafara fa tena mahakasika ahy tokoa raha ny filazan'i Lombasa satria nandinganako teto amin'ity sambo ity dia nanamarika loza. Saingy tsy hitantara an'izany aminao aho e. Aa, aza matahotra ianao ry dadafara fa tsy ataoko mampaninona ahy izany e. Samy mifanaja fotsiny amin'ny antsoinao dia vita e. Za koa ange olona mandalo e. Ny zava-dehibe dia ny firaisankina sy ny firaisankinantsika rehetra satria iray vatsy iray aina amin'ny lazainao teo ko. Zay mihitsy leroa. Zay fa handefa message kely amin'i Antso sy Neny aloha e! Dia mba hanontany vaovao amin-dry zareo ihany koa. Eny ary e! Fa singa afaka mampiasa ny VHF e! Efficace kokoa noho ny portable mantsy io raha ety amin'ny ranomasina. Zany ve ry dadafara? Hum! Manana couverture-na GSM daholo ny ankabeazan'ny sambo. Ny sasany aza ange ry se misy antenne relais satellite e! Fa ny ahy aty moa tsy misy. Hay ve e! Hum! Midina ao amin'ny cabine-ko se dia ao atao e! Ee, fa za aloha te hampianarin'i dadafara mandefa sambo koa e! Oadray! Vonona tsara ny aty ry se a! Iza moa no hahita raha ise no handova an'i Anita aoriana ao raha misy ny fahafatesako? Sa aza dia miteniteny foana re ry dadafara a! Aza matahotra ianao fa tsy hataoko mampaninona ahy zany e! Dadatoa Rasaona sy Neny aza zokinareo mbola tsy matiko ianao no faty sahady ry dadafara a! Fa ny fahafatesana angaha mividy taona ry se a! Rehefa tonga ny anjara na sendra ny loza dia lasa. Tsaroako tokoa io tenin'i Dadafara io tato aoriana tao anatin'ny ady mafy natrehanay. Tsy mifidy taona ny fahafatesana. Nalefako ny sms dia nivalian'izy mianaka soamatsara. Dia reko fa efa any Toamasina i Anto. Tato aoriana dia reko koa fa efa nody Neny. Nampianarin'i Dadafara ny familiana sambo sy ny fikirakirana ny masinina rehetra ka vetivety dia voatazoko an-tsaina daholo izany. Nanana kahie izay moa Dadafara atao hoe carnet de bord, misy ny tatitra rehetra momba ny dianay. Izaho ihany koa dia nanana karay tsy misaraka amiko izay isaky ny miala lavitra ka notantaraiko tao anatin'io daholo ny zava-niseho niaraka tamin'ny sary. Nisy fotoana koa rehefa mba manina iny aho dia mandray ny gitara, indrindra le takariva devolana iny, dia lasa mivazo mangina ery amin'ny lohan'ny sambo ery. Variana ery Dali mijery ahy mitendry. Ary na i Lombasa aza dia tsikaritro nijoro lavitra nanao croiser les bras ny tapis sy hitako ihany, mihaino ny hira nataoko. Hira mampalahelohelo manambara fisarahana ka mety nanintona azy angambany. Tsy nisy olana intsony moa teo aminay sisa mandra-pahatonga teto Trinidad escale farany alohan'ny hidiranay any Porto Rico. Nisosa nilamina ny sambo ary tsara ny andro. Nizotra tsara ihany koa ireo chargement nataonay. Dia niala tao Trinidad indray izay ny talata maraina rehefa nijanona tao 2 andro hamonjy ny tanjonay. Ny alarobia tolakandro. Dia za. A? Tapatapaka be fa amboary e! Ratsy réseau be aty. Hay ve e! Zay? Mety ve? Ie. Dia ahoana le nofin-dry? Za hoa teny am-pita dia enao tery afovoan-drano. Dia nisy zazavavin-drano nipoitra hono avy any. Zazavavin-drano? Eny hoa. Nipoitra dia nentiny nanaraka azy elah. Nantsoiko elah fa tsy naheno ahy mihitsy. Tena mitovy tsy misy valaka amin'ilay nofiko. Fa maninona izany izay roa no manonofy mitovy e? Mahagaga. Lava volo be ilay izy. Maninona ozy ndry fa tena tsy henoko tsara a? Tsara tarehy lava volo be hoa ilay zazavavindrano ary maitso mangirana be ny lokony. Maninona tsara hoe? Ary toa taitra be elah. Aa ka, tsy tsy taitra aho fa tsy henoko tsara le tenin-dry teo. Miloko maitsomaitso mangirangirana be hoa ny vatany ambany trondro. Zany ve? Ie, fa ny ambony toy ny olombelona ihany. Vehivavy mbola tanora, tsara tarehy be. Andriamanitra ô! Dia, dia izy tokoa ve ilay hitako e? Fa aiza nareo izao? Efa ho tonga any Porto Rico afaka andro vitsy akia e. Ndringa aloha efa nody e. Za tsy mody raha tsy efa tafaverina mihitsy elah ka. Eny ary e. Aza malahelo akia ry malalako e. Tsy maintsy miverina aho fa tsy lasan'izany e. Nofy fotsiny ihany ireny. Fa ny mahagaga ange hoa dia le izy mitovy e! Hatramin'ny ora nanofisana. Hum, fifandrifian-javatra daholo ihany izany e! Aza atao mampiasa saina ndry re e! Eny ary e! Zay fa andeha hidina aho aloha ary e! Bon retour elah! Dia bisous be! Mouah. Ah, bisous mamy be ny malalako tsy foiko. Mouah. Tsy foiko ianao, ianao rery hatramin'izao, tsisy toa anao aky raha mbola fitia, tokana ianao ho ahy mandrakizay. Miarahaba anao capitaine. Manao ahoana se? Hono hoa dadafara? Kely ve izany sisa hoa dia ho tonga any Porto Rico tsika e? Rahampitso maraina ohatran'izao tsika miditra ny seranan'i Porto Rico e. Hay! Ohatry, ary bongobongo maso ange dadafara izany e? Nga tsy natory tsara alina? Somary taratara vao natory ry se a. Tsy nitsahatra nandray filazana tamin'ny radio sy namaly antso aho mantsy. Fa filazana inona izany ry dadafara? Ohatran'ny misy rivotra mahery mitady hivadika dépression tropicale izany hono any Atlantika Atsimo any e. Tsy nitsahatra nandefa fanambarana ho an'ny mpendrika sy ny mpiantsambo moa izany ny Météo Maritime alina. Izany ve? Dia mety atahorana ve izany dadafara? Tsy misy atahorana raha hoe levona anio alina ilay izy. Hay ve? Sady toa misaka mihodinkodina mianatsimo andrefana ange ny fandehany e. Fa hono aloha ry dadafara? Hum, mino asia. Reko nivavaka be hoa Lombasa tao aminy tao alina e. Dia henoko koa fa manana tsindrimandry izy io rehefa hisy loza ho avy. Sa tsy marina ve izany Dadafara? Hay ve! Adepte de vaudou mafana fo tany amin'ny nisy azy tany mantsy Lombasa talohan'izy niara-niasa tamiko. Hay! Dimy taona izay no niarahako taminy ary nahitako zavatra maro ihany koa e. Mety io rivotra mitady hivorona io angamba no tsapany ao anaty tsindrimandriny ao ka asa. Ah, zany tokoa angamba ry dadafara ka. Za koa aza ange vao nandre ny filazana dia mba nivavaka nanao toko sapile e. Ah, dry nga dadafara mahay toko sapile ka ha? Ô leroa, mbola vao zazakely minono se no efa tao amin'ny fikambanan'ny tanora katolika tany aminay tany ambanivohitra tany a. Antanio an-drahary renin'i se zany e. Hay ve? Hum. Dia heverin'i se fa ho adinoko ve zany? Dia ahoana no nahatonga an'i Dadafara ho kapitenin-tsambo ka ha? Tantara lava be indray ny amin'iny e. Izany hoe vola nangoninay sy Anita avy tamin'ny fitrandrahana vatosoa aman-taonany e. Nanana botra tamin'ny Mananjary tany ny rain'i Anita ary tena tia ahy izy. Izy no nampirisika hividy an'ity sambo ity tamin'olona namany izay. Hay ve e! Ary tena tsara vintana kosa nareo izany ko! Nahazoako vola be ihany aloha ity sambo ity e! Tamin'ny fitateran'entana. Fa raha nisafidy ary se dia tena aleoko ihany ity nivelona teto anilako na nahantra aza aho raha hoe azo nampifanakalozana ny ainy sy ny sambo. Fa narary ve izy ry dadafara? Eh! Narary izy ry se a! Andray. Fa ty tamin'ity aloha ny kafe. Ie. Andao tsika selo handroso ery amin'ny latabatra ery. Andao ary. Tsy nisy fiovana ny toetr'andro ny alina dia nanjombona foana aza. Dia efa nanantena izany ny rehetra fa levona ihany ilay andro ratsy niforona teo. Tsy nisy zava-baovao niseho ihany koa fa tony loatra aza. Ny nahagaga anefa dia tsy tafapetraka mihitsy Lombasaha fa nitsanga-mitoetra foana. Hatreo amin'ny tetezan-tsambo mankany an-dakozia dia hatrany an'efitranony. Nidina tao amin'ny cabine nisy ahy dia noraisiko ny penina sy ny karnehako fitanako an-tsoratra dia nanomboka nanoratra ny zavatra rehetra niseho hatramin'izay aho ka alina vao tafatory. Ny ampitso tabataba no nanaitra ahy ary olona mifamezivezy no henoko ao amin'ny tetezan-tsambo. Nanatona ny varavarakelin-tsambo aho dia nitazana. Aika niditra seranana izay. Tonga eto Porto Rico soamatsara ihany androany talata 21 febroary amin'ny 5 ora maraina. Nampiako ilay efa voasoratra dia niakatra namonjy ireo namako nanao déchargement. Ah, vita izay ny déchargement a. Mandehana nareo efa-dahy aloha maka aina e. Za seza ka andeha hamonjy an'i Monsieur Olivera ary amin'ny hoteliny ary amin'ny Dicaprio. Eny mon capitaine. Dia diovy daholo ny cale a. Hanainga tsika raha maraina ohatr'izao. Voaray mon capitaine. Lehilahy eo amin'ny 40 taona eo Johannes Olivera. Sariaka sy maresaka be izy. Hita fa nifankatia tokoa izy Dadafara. Dia nomeny ny karamany ka nihiratra ny voamasoko. Tsy mbola nahita vola ohatr'izany hatramin'izay nahatsiarovako tena. Amin'ny paquet maromaro ary ireo fa tsy FMG. Dia niaraha-nisakafo taminy izay sy Dadafara vao namonjy ny sambo indray avy eo. Efa somary dizidizy ny capitaine tamin'ireo apéritif be dia be. Nasainy nidina izy efa-dahy mba hiala voly sy haka rivotra fa tsy nety niala tao anaty sambo mihitsy koa Solombasa. Eh, todi-dohan'i Madagasikara amin'izay izany izao. Ary andraso aloha handefa message. Vita akia ny asa ry Malala. Miala eto Porto Rico zahay androany alakamisy maraina 23 febroary amin'ny enina ora sasany. Hody aho fa miverena amin'izay ndry any Tana. Atao ny mariazintsika akia. Tsy andriko ny hahita tavan-dry ry piso a! Malahelo be za. Hanoratra ho an'i Neny koa. Reny misy sary vitsivitsy. Porto Rico sy zay dimy lahy manao déchargement. Zay fa bisous be ndry. Tiako be i Anto. Zay. Zay fa vita. Ary andraso alefa amin'izay. Veloma ry Porto a! Faly aho mahita anao. Any Dago indray izao no tanjona. Manomboka eto dia hitantara matetika amin'izay aho noho ireo fisehoan-javatra maro misesisesy nampatahotra. Io alakamisy maraina io ary dia safononoka tokoa ny hafaliako fa hihaona amin'ilay olon-tiako sy Neny amin'izay. Eny fa na dia hoe tiako aza ny sambo sy ny ranomasina, tsy afaka atakaloko azy ireo izany. Tiako koa ny asako na dia efa azo lazaina fa manankarena aza aho izao satria nomen'i Dadafara vola be. Hafaliana tsy nisy ohatr'izany ny niakarako ny tohatra hihaonako amin'ireo namako haka sary faraparany izay. Tsy nisy nanapo fa afaka 24 ora raha ela indrindra dia hivadika tahotra sy horohoro izany hafaliana izany ary hiatrika ady mafy izay enina amin'ny rahalahy mianaka. I Daline tonga dia tojo ahy teo amin'ny tetezan-tsambo raha vao tafakatra ahy. Izay roalahy rahateo lasa tena mifankahazo am-po be mihitsy. Falifaly fa hody ny havako a! Mazava loatra ka! Ka haka sary faraparany tsika e! Ary aiza Dadafara? I Capitaine zao manao lasesita ko! Zany ve? Ao ary tsika sy aloha no haka e! Ao! Eto! Eto amin'ny governa eto! Ao. Selfie kely fotsiny. Ao. Zay. Mba tsara ihany ve aloha izy teo e? Mety ka. Toa nisanasana be ary ny vavako ko. Aa, asehoy hoe RC e. Tsy misy an'izany misanasana izany io e. Ndaso, ndaso asehoko ange. Io, io jereo amin'izao ange. Io e. Zao ko. Ha! Ary tsara ihany koa sakaiko. Tazana tsara kosa aloha le andrin-tsambo lehibe sy ny lay a. Ary reto izany le sary nalain'i Seta daholo? Ee, ataoko fahatsiarovana ireo e. Efa nalefako any amin'i Neny sy Ando ary ny sasany ko. Hay ve? Ah, ary ity? Ah, inona ity? Ah, aiza hoe? Aiza? Aiza? Ty maitsomaitso be mangirangirana ty. Tsy niteny aho fa nandinika ny ranomasina. Dia nitamberina tampoka ny tsiaro, le nivazo irery tao an-dohan-tsambo indray alina iny. Satria tsy inona akory ilay maitsomaitso be nanontanian'i Dali fa le sary nalaiko hitako iny alina teny amin'ny faran'ny ranomasina iny. Tsy tsy fantatro io ry Dali a! Za koa aza ange mba gaga e! Sary nipihako indray alina izay e! Le za nitendry gitara rery tetsy io e! Zany ve? Hum. Fa inona izao ny fahalalan'i se an'io ka an? Aa, alehibeazo hoe le sary aloha raha mety e! Mety ka, ndraso. Zay. Io. Jereo amin'izay nge e! Inona io izao ka? A! Ohatran'ny hoe rambo-trondro ngeza be izany anie ilay izy e! Rambo-trondro? Aiza ry se nisy rambo-trondro goavam-be ohatran'io a! Nefa dia tena izy io a! Le ambany, nageoire caudale e! Diniho tsara ange e! Dia trondro inona izany no ngeza be ohatran'io ka a! Asa! Hum, tena tsy fantatro. Tsy baleine anefa io. Tamin'izay dia tsy hitanay akory ny vinilom-basaha tao an-damosinay tao naka ny telefaonina teny an-tanan'i Dali sy nihataka nijery ilay sary. Tonga dia niova ny endriny ary nangovitra izy. Parle Dieu Luba et Metilam, la déesse maritime. Déesse? Déesse ahoana koa e? La grande sirène! Vao avy niteny Lombasaha dia nasesiny tao an-tanan'i Dali ilay telefaoniko. Dia lasa nandositra izy. Nifampijery izahay sy Dali dia gaga. Fa inona no nahazo an'i Lombasaha e? Inona ilay teniny teo? Iza izany déesse maritime izany e? Fanontaniana nisesy no nataoko fa tsy voavalin'i Dali satria tamin'izay fotoana izay indrindra no nipoitra avy any koa Dadafara. Ny kasiketiny nivilana ary nikorontana ny fitafiany. Taitra izay sy Dali. Mon capitaine, fa misy inona? Naharay filazana tamin'ny radio aho. Misapotina miverina ilay dépression tropicale teo. Mizotra mianavaratra atsinanana aty amintsika ary miha-mitombo ange ny heriny e! Ah? Toa niova tokoa ilay toetr'andro. Hum. Ao anatin'ny ora iray aloha raha tsy mihena ny heriny dia tsy maintsy hivadika tempête tropicale izy. Jereo tsara ange fa mihetsetsina ny habakabaka e! Eh, tena mimaloka tsikelikely tokoa aloha e! Ezaka. Miangavy an'sia rehefa avy eo an! Aoka se tsy hivoaka ny cabine misy an'se mihitsy aloha fa dia hidy ao. Zava-doza mantsy ny tampety ety amin'ny ranomasina. Tsy namaly aho fa nijery azy. Dia fantatro avy hatrany fa matahotra Dadafara. Tsy noho ny tenany na ireo ekipaziny fa noho izaho no atahorany. Teo dia tonga saina tampoka aho amin'ilay hoe zava-doza. Zay izany ve ilay zavatra hiseho azon'ny loba sa tsindrimandry sa inona e? Tamin'izay indrindra no. Yahweh, Yahweh, Aila, Aila. Nanakoako eran'ny sambo sy ny ranomasina ny hiran'ny Lombasa. Nivavaka niantso ireo andriamaniny fa mihakototra ny loza. Izay rehetra tsy nisy niteny fa nijoro. Samy niatrana vonona hisedra izay hiseho koa. Dia nirotsaka mafy ny orana. Nandroso ny ora, tsy niala teo am-pototry ny radio Dadafara, nanova fréquence matetika, nikasika eny an-doha hatrany. Nandray ireo tatitra sy filazana avy amin'ny Météo Maritime sy ny kaomisera Tsiranana. Ny tafiditra amin'izany nitsoka tsy nijanona, narahan'ny fidoboky ny onja. Tena zavona be tsy ifankahitana mihoatra ny 15 metatra mon capitaine a! Ampidino ny voaly be! Ny voaly kely azy sy ajanony hitazomantsika équilibre. Oui mon capitaine! Foster sy Darren, ampatory ny tonneau! Nafatotra ireo tonneaux, ny barika, ny hazo vaventy natao andaniny sy ankilan'ny hazo lavabe mitazona ireo lay manapaka ny andry fototra, mba hampitovy lanja ny fijoroan'ny sambo efa manomboka mivembena. Ho aiza any an-teviny onja mihazakazaka avy any anaty ranomasina any? Mitota mafy amin'ny vatan-tsambo. Marina tsy ohatry ny fitotan'ny famaky amin'ny vatan-kazo ireny. Matevina ihany ny azo nandrafetana ny any Itafa asa e! Enga anie mba tsy ho vaky ny sambo. Enga anie ry Dalia. Tena nahita ny tsy fahita aty. Efa mitsotsohotry ny voalavo daholo izay. Hotsaka tanteraka ny maso jambena. Ontsa ny foko mahita ny tanan'ireto maty aloha efa maratra nefa mamikitra mitady efa dilatry ny rano sy maminja azy mba hazahoana vahana. Ezaka! Mitazoma mafy! An? Iny hitan'ny masoko tsara, onja efa ho 3 metatra ny haavony, andeha hanarina anay. Tamin'izay Darren no avy hamonjy an'i Foster misaringotra tao anaty harato fa nikorisa tamin'ny tetezan-tsambo malama be ary kely foana no tsy nahalasana ny onja azy tany anaty ranomasina. Mitazoma mafy amin'ny sisiny. Aleo vahako ny cordage. Tatao amin'ny antsy ny harato ry Foster a! Aiza ny lohan'ny tady e? Eo fa ampiako se ry Dalia. Dia nihazakazaka aho handeha hanampy an'i Dalia. Kanjo, izaho indray nibolisatra lavabe tsy nijanona raha tsy nidona mafy tamin'ny vodiandro ny lohako. Fa nananirikitana ahy. Taitra i Dalia. Ezaka! Ezaka! Tsy naninona ve se teo e? Ao, ao mitsangàna. Ao. Dia miangavy an'i se aho, mandeha any se midina any amin'ny cabine an'i se any fa mitera-doza eto amin'ny tetezan-tsambo eto. Ataoko ahoana ny fijery anareo namako hiady irery eto ry Dalia a? Izaho hipetra-potsiny any ambany any a! Tena tsy vitako izany ka, marina e! Tsy maninona izany fa izay anie mba efa zatra ihany e! I Capitaine no tezitra mafy raha mbola mahita an'se eto na misy mahazo an'se. Mandehana se a! Tsy nahaleo dika an'i Dalia dia lasa nidina, natosiny moramora. Andriamanitra ô, mitalaho aminao aho. Vonjeo izahay. Afaho amin'ny sandrinao mahery ao anatin'izao loza sy tafiotra mahery izao. Ianao no mahay ny zavatra rehetra, Tompo ô. Izahay tsy manana hery hanoherana an'izao, ka mamindrà fo aminay. Amen. Midilitra minainaina ohatry ny vehivavy mihetsi-jaza ny sambo manontolo. Andraso fa hosoratako izay vitako e. Atao ambany kidoro ny karnehako. Soa ihany aloha fa tsy lena e. Androany alakamisy 23 febroary amin'ny 5 ora hariva sy 10 minitra. Zay. Andraso. Ary aleo ampirima ao anaty sachet plastique ity carnet ity tsy ho azon'ny rano ka. Ha! Mihozongozona be ny sambo izany. Miakatra koa ny rano ato anaty cabine. Andriamanitra ô! Mitongilana ange izany sambo izany e! Midaboka miankavia. Ary midaboka miankavanana. Vonjeo e! Ho very sesy! Maty izahay e! Tompo ô! Mianjera daholo ny entana hatrany an-dakozia rehetra any. Vonjeo e! Vonjeo e! Ino fa mitongilana? Aiza no hamikirako? Tsy nahatazona n'inon'inona aho. Izay voaraiko rehetra nalama teo an-tanako. Hany ka nisavoana nanao tsongolo-badita hatrany amin'ny plafond ka hatrany ambany fandriana ny tenako. Kay! Maty aho! Ny lohaliko! Feno fiandrano ny vavako! Inona izany? Inona izany? Dali izany mikiakiaka izany. Aleo, aleo aho hiakatra ka. Tena tsy hifankahitana eto amin'ny tetezan-tsambo amin'ny rotsak'orana. Ary io no tangoronan-dry zareo. Dadafara! Dadafara! Fa naninona izy? Toa maratra be a! Nianjeran'ilay hazo tapaka avy tery amin'ilay ambony tery ny lohany e! Dia torana sa? Torana fotsiny izy ka! Aza manahy fa aleo aloha bataina mankany ambany izy e! Teo no nitranga ny tsy nampoizina. I Darren sy Foster nibata an'i Dadafara hidina any amin'ny cabine mba hotsaboina. I Dali niady mafy amin'ny familiana mba hanarina ny sambo. Izay sy Lombasa nijoro somary nifampihataka nanao aloha sy aoriana. Tamin'izay no nisy onja lehibe nifofofofo avy any. Handeha hanarina ny sambo. Tonga dia nitongilana. Dia. Nitosaka avy any ny rano efa folo barika nitonta teo amin'ny tetezana. Nifoaka an'izay rehetra teo na olona io na entana. I Dali tonga dia niondrika dia namikitra mafy teo amin'ny familian'ny sambo. I Foster nisarona ny onja dia nakapony mafy tery amin'ny vatan-tsambo ary torana. I Darren nahafikitra tady dia nandady teo amin'ny tetezana dia nihohoka teo amin'ny dadafara Niaro azy sy namihana azy mafy teo an-tratrany. Fa zay sy lomba sa le nijoro nihanahana tonga dia lasa ny rano tany ivelan'ny sambo avy hatrany. Ohatry ny tao anaty nofy no nandrenesako ny feon'i Dali niantso mafy dia nanipy tady izay sendra azy teo. Kinga izy ka nidona teo amin'ny tanako ny tady ary voaraiko. Fa voasambotry lomba sa koa. Dia teo izay roalahy samy namikitra mikiraviravy tany ivelany, nakipilipily ny tafiotra, izy avy eo ambany fa za somary ambonimbony. Teo ambavahaonan'ny fahafatesana izay satria samy mahalala fa raha misy onja mahery iray tonga amin'izao dia tsy misy hevitra fa vita ny aminay solombasa. La corde! La corde! An? Inona no tian'i Lombasa ambara? Ohatry ny manondro eo ambony eo izy fa tsy haiko hoe misy inona. Andriamanitra ô, hay le tady no tady ho tapaka. Kay ve ka tady malemy ity tambesaranay roalahy ity fa tsy le matanjaka e! Tena tsy hahazaka ny lanjanay mitambatra na oviana na oviana ity. Inona no atao? Banjinin'ny lombasa tsara aho. Sa sanatria ve dia atosiny any anaty ranomasina hanavotany ny tenany? Izy rahateo efa tsy faly amiko amin'ilay za tsy mankasitraka an'ireo fiarovan-tenany sy lazainy hoe manambany azy. Izay roalahy rahateo tsy misy mahita. Mivotsitra mitady. Dali! Dali a! Vonjeo e! Vonjeo! Tsy ho eny na oviana na oviana satria mafy loatra ny fitsokan'ny rivotra. Izany hoe tsy maintsy ho faty aho izany e! Iando a! Iando! Veloma ry malalako a! Tsy nampoiziko fa saraka tamiko ohatr'izao tsika. Ezaka! Ezaka! A! Niantso angaha ianao? Tsy mamaly lombasaha fa banjininy tsara ilay rojo ety ambozonako. Lazao Capitaine fa tiako niara-niasa taminy nandritra izay 5 ans passé zay. De, de inona no tianao ambara e an? Zaho miala tsiny aminao ankehitriny. Mino an'ilay Andriamanitra Andriananahary lazainao aho. Eny, mahery tokoa Izy. Izaho mitsodrano anao ho tafita. Tsy, tsy azoko fa. Tsy afaka nanohy ny teniko intsony aho satria avy dia nisavilian'ny mafy indray mandeha ny tady hihataka tamin'ny sambo rehefa avy naka bahana izy. Avy eo dia natosiny faran'izay hainy avy eo ambany aho ka nanidina ambony be. Ah! Dia nitontona teo amin'ny tetezan-tsambo aho ary taitsy Dali dia nihazakazaka nankeo amin'ny sisin-tsambo nitazana tao anaty ranomasina sy nandray ilay tady efa tapaka tanteraka. Dia iny tazany lombasa natopatopan'ny onja tery afovoan-dranomasina. Andriamanitra o! Lombasa! Adieu camarade! Nidoboka mafy indray mandeha ny onja dia dia nilentika tsy nipoitra intsony Lombasa. Za kosa tonga dia torana. Fa manenina ary ezaka ny tsy nandrenesam-baovao intsony firy andro izay. Afakomaly izy nandefa sms farany izao. Hum, izao mihitsy ilay tsy tiako ka. Nifanarahana hoe tsy mijanona mampita vaovao. Andrasao tsy ko mamany. Allô? I Andy ihany Neny a! Manao ahoana ianao? Salama tsara fa misaotra. Inona ny vaovao? Tsy izany hoa fa mitaintaina be aho momba ny ezaka. Naharay vaovao avy aminy angaha Neny? Afakomaly ny farany. Hay mitovy ihany. Ka za io koa nge vao mieritreritra hoe fa maninona ara no tsy miantso mihitsy izy e, na hoe mandefa hafatra. F'inona indray? Fa Neny angaha efa nody? Efa herinandro izay. Hum. Toa andeha hiakatra angamba fa tsy mahatombina aty Toamasina aty intsony ka. Aleo hanakaiky anareo any. Miakara akia, za koa mangingina. Mpilaza ny fafara aho dia ho any e. Eny ary e. Mandra-peo Neny. Mandra-pihaona i Ando a. Fa maninona tokoa ary ity ezaka no tsy andrenesana vaovao intsony e? Na izy na i Mahandry toa samy mangina daholo, tsy fantatra hoe misy inona. Hum, zao mihitsy le manahirana ka. loza rahampitso. Nalahelo sahady angaha? Aleo avy fa i Odette milaza ny hody any ambanivohitra rafakampitso hanao vary. Ny mety izany dia mandeha miantsena aloha f'efa foana tapany koa ny frigo. Avy any aho manadio ny efitranon'i Ando dia mamoha ny varavarankely ho azon'andro. Izay. Andraso haka harona sy vola dia handeha. Fa, fa, aiza zany e? Oay, io fa mahatsiaro tena ezaka mon capitaine. Ah, fa, fa maninona? Ny tongotro, tongotro, fa ohatry ny mibandy be izany. Misy plâtre ny tongotro se e. Plâtre? Dia ny lohan'i se koa mibandy ohatran'ny anà. Fa misy inona e? Ety ambony sambo tsika zao ry se a! Tadidin'i se a! Soa fa tsy rendrika i Anita a! Isaorana an'Andriamanitra lehibe. Sambo le rivodoza. Zay vao tadidiko. Eh eh! Hiarina ho aiza ary? Mbola marary ange ianao e! Na, natsipin'ny lombasaha hiverina tato anaty sambo aho dia nitota mafy teto amin'ny tetezan-tsambo. Eh eh! Nanao ny sorona ny ainy lombasaha mba hanavotana an'i Se e! Mendrika deraina ny fihetsiny sy ny herim-pony ary tsy ho adinoko mihitsy. Lombasaha. Tena tadidiko tokoa ny teniny. Tsy nahazaka afa-tsy olona iray nitady fa efa ho tapaka. Andray ry Lombasaha. Tena tsy nampoiziko. Lombasaha. Efa lasa izy e. Lombasaha. Mandre am-piadanana izy. I Foster koa miady amin'ny fahafatesana ao. Nisy vaky ny lohany nidona tamin'ny rindrin'ny sambo iny. Manao izay hainy ny Luch ao aminy ao saingy kely dia kely ny fanantenana. I Capitaine moa io efa mba nisitrana ihany ny andriny ny atotan'ny hazo. Fa ianao koa izao mbola tena voa mafy mihitsy. Mientana potika daholo ny sasany. Izay ny sekela navelan'ilay tempête tropicale mahery be teo. Dia, dia aiza izany tsika izao ka? An-dalana ndeha hody ve? Indrisy ry se a. Fa, fa misy inona ry dadafara? Ô, ohatran'ny kivy be izany nge nareo e an! Tena very isika e! Very? Tsy, tsy azoko. Fa very ahoana ry Dalia a? Ka tena tsy hita intsony ny direction tao aorianan'ilay rivodoza iny. Ny azo lazaina sy sûr dia natosiky ny rivotra niverina niatsinanana isika. Aa? Po, Porto Rico indray ve? Aa, tsy Porto Rico fa mivenjivenjy eny afovoan'ny ranomasimbe manodidina an'i Porto Rico eny. Dia, dia ahoana izany Dalia a? Dia ahoana moa fa miandry mpanavotra isika? Mino aho fa tsy isika irery no samy voa tamin'iny rivodoza iny. Fa tsika angaha tsy afaka miantso ka a? Simba ry se ny radio a! Ratsy be koa ny réseau. Efa imbetsaka nanao appel de détresse ihany aho fa hum, tsy haiko na tafita na tsia. Andriamanitra o! Ka ho faty ety nge tsika raha izany raha hoe tsy misy manavotra e! Hum, tsy maty raha mbola misy rano sotroina sy hanina hohanina ry se a! Mbola maharitra antsika iray volana ny réserve sakafo ao. Aza manary toky ambony ihany re. Courage foana tsika. Misy azy zay ry neny sy ando any an-tanàna any ko. Eh, ny loza zao dia tsy maintsy hivadika ray ihany ny fony raha nandre an'ity hoe rivo-doza mandravarava tety amin'ny ranomasina ity eh. Fa misy mahatsara azy ihany aloha ny handrenesany azy satria tsy maintsy handodona an'ireo mpikaroka izy hitady antsika. Andraso aloha andramako indray ny radio ary e. Ny afak'ampitson'iny dia. Vaovao nampalahelo fa nandao anay koa Foster. Maty izy. Niparitaka tao anaty atidohany ny ra. Tsisy fomba nandidiana azy. Nofonosina ny razana dia natao ny fombafomba fo dia natsipy tany anaty ranomasina ny nofo mangatsiakany. Tsy nahita teny Darren andro vitsy taorianan'io fa zatra niaraka taminy. Taorian'izay dia nianatra nitsangana sy namindra, nandehandeha teo amin'ny tetezan-tsambo dia nipetraka teo an-dohan-tsambo. Lasa saina mafy sy nalahelo an'i Ando. Dadafara indray tsy mijanona ny miala nenina amin'ny radio sy mitazana amin'ny maso lavitra, mianatsimo, mianavaratra, miatsinanana. Hitako miasa saina mafy. Fa manahoana tokoa re ry Ando any izao e? Bonjour Fafara. Manahoana ny zanako? Ah, tonga soa ato an-trano indray. Ie. Mety tsara ny dia? Ah, nety tsara ka. Ary avelao eo ny entana ampakariko dia mipetraha aloha misotro jus fa sempotra be koa izato izy. Mety noana koa angamba? Tsy aleo ve aloha hanao douche kely vetivety fa tena tsemboka be aho izany. Avy eo midina eo aho. Mandehana ary e. Ah, io ary ny jus anao e. Misy gâteau le tianao koa io fa ny sakafo mbola vao mitaingina koa. Ah, tsy maninona fa za koa aza ange efa voky teny an-dalana e. Fa hono a? Fafara ve tsy naheno vaovao momba ny ezaka? Aa! Ary gazety inona ity? Fa hatramin'ny oviana indray moa Fafara no mividy gazety? Loza fa hitan'i Ando ilay gazety novidiako omaly teny an-tsena. Hadinoko teo ambony latabatra. Oay! Fa vaovao inona ity ry Fafara? Tempête tropicale en plein océan Atlantique. Andriamanitro ô! Cette tempête avait débuté dans la journée du et avait fait des ravages sur la côte est et l'Afrique du Sud. Quelques navires et goélettes restent encore introuvables. Oh, ry Fafara! Tena ry ezaka sy ny dadafarany ange ny ao anatin'izany e! Izany ve? Za aloha namaky an'io fa tsy nampoiziko hoe. Ha! Any mihitsy ry zareo no nandeha. Ary efa 3 andro izay ry zareo no tsy nandrenesam-baovao. Fa tsy midika aloha izany hoe ry zareo e! Fa angaha efa nanontany vaovao tamin'ireny ianao? Ka izy koa raha tsy naharay vaovao ohatran ange e! Omaly aho no niantso azy. Ianao ity tonga dia nitomany fa hadihadio tsara aloha ny momba an'ilay sambony. Ka tsy maintsy ny kaomiseran-tseranana ihany no mahafantatra momba an'izany izao. Dia iza izany no anontanianako? Tsy hoe manana dadatoa any Mahajanga akory iza ka? Ie, dadatoa Rason. Dia izy asaina manontany any amin'ny tompon'andraikitry ny seranana mikasika ny sambon-dry zareo ko. Iza moa ilay anarany? I Anita. Aleo any amin'i Neny aho izany e. Dia izy no miantso an'i dadatoa Rason. Mandehana ary e. Ary enao aza taitaitra ambony ihany toy io fa tsy mety ka. Ahoana moa no tokony hampitony ahy amin'izao ry Fafara a! Zay fa lasa aloha e! Eny e! Zany raha lany akory le jus gâteau fa zara raha nandramana. Enga anie Andriamanitra ka tsy hisy hahazo an'i Ezaka fa ho hita soamatsara le sambo fa tena ho zava-doza ny hahazo an'i Ando raha sanatria ka. Tena marina ve izany ry Ando a? Ieny hoa! Nivoaka gazety ilay vaovao. Za koa tsy dia nijery télé firy koa. Na za koa aza. Aleo ary aho aloha hiantso an-dRasoanina e! Ahoana hozy Dadatoa Rasaonina? Toa hatsatra be n'iny fa tsy miteny e! An? Neny! Tena isanareo tsy hita tokoa ny sambo any Itary Ando a! Vao nitsahatra ny rivodoza dia efa nanontanintany Dadatoa Rasaonina fa tsy te hanaitra ahy. Andriamanitra ô! Very ny zanako ry Ando a! Maty ihany ny zanako e! Tsia! Tsia! Hiezaka ve? Ezaka malalako. Tsy hita tokoa ve? Tsia ry Neny a! Tsy mino an'izany aho e! Andriamanitro ô! Tena torany Ando! I Ando a! I Ando! I Ando! Aleo aloha kosehana haingana. Aiza ilay ranomanitra? Ranomanitra. I Ando a! I Ando! Tsy mety miverina ny ainy fa aa aleo tonga dia ho entiko any amin'ny hopitaly sao dia maninomaninona eto ity zanak'olona ity. Zay ve tsy miverina ihany i Ando? Mampitaitaina koa izy izany. Oay, misy miantso. Iza ary ity olona ity? Allô? Fahafaratiana ve izao? Ie, za ihany, fa iza azafady? Neny miezaka no miantso anao e! Tongava aty amin'ny hopitaly fa aty i Ando. Torana tao an-trano izy dia. An? Andriamanitra o! Naninona i Ando ry mama niezaka a? Tsy maninona izy akory fa efa nahatsiaro tena e! Mitomany be sy reraka be fotsiny sisa izy ato. Ho avy aho. Allô? Allô? Fa iza izao e? Hay fa Faratiana, fa, fa misy inona? Fa naninona e? Hein, fa inona ny antony e? Hum, de, de hopitaly aiza? Ho avy aho e, ho avy aho. Manao ahoana mama Niezaka? Eh, manao ahoana ry Fafaratiana? Ohatray, fa misy inona e? Maninona ny ando? Manao ahoana re e? An? Fa misy inona ry reto a? Iza no mba afaka hanazava amiko e? Tsy izany fa torana tao an-tranoko izy Colonel raha vao naheno fa isan'ireo tsy hita eny an-dranomasina ny sambo nitondra ny ezaka. Tsy azoko. Nitondra ny ezaka ahoana e? Fa, fa lasa aiza i ezaka? Nanaraka an'i Dada farany any amin'ny sambo any izy efa ho iray volana latsaka kely izay. An? Any amin'ny sambo inona? I Anita, sambon'i Mahandry ilay anadahako. Fa maninona any e, an? Maninona? Anontanianao indray ve ry tonton a? Ianao ihany anie no antony nandehanany any raha zohiana e! Noho ny teninao. Baiko tsy refesi-mandidy. Tena tsy azoko ka, tsy azoko. Nandeha nikarama any an-dranomasina nitady vola i Ezaka hanaovana ny raharahanay ao anatin'ny fe-potoana nomenao Colonel Fulgence. Ary tratran'ilay rivodoza any anaty ranomasina any ny sambon'ilay dada farany nitondra azy ka isan'ireo mbola tsy hita hatramin'izao. Andray! Fa, fa angaha moa voatery handeha sambo lavitra be any Ezaka vao, vao hahita vola kosa e? Ie! Satria eto tsy mba misy fomba ahazoany vola betsaka sy haingana fa tsy mba manam-pahaizana na mpanefoefo izy akory na be galona toa anao. Tafahoatra izany teninao izany ngamba. Izany e! Ary olona mipetaka sérum ianao fa aza dia mitratrevatreva ohatran'io e! Tsy raharahako e! Fa nareo nga manantena hoe mbola ho velona raha misy mahazo an'ezaka? Oh ry Ando a! Aa! Aza miteny toy izany re ianao anaka. Miala tsiny ary fa Faratiana a! Tiako loatra i Ezaka. Tiako izy. Aa! Ok izay. Ok izay e! Zao no izy an! Andeha hi-contacter an'i Martial aho aloha. Kaomisera Tsiranana fantatro izany ary hanadihady azy momba an'ilay rivodoza sy ny vaovao farany heno. Dia avy eo ho hita eo ihany aloha e! Misaotra betsaka anao Colonel a! Humm, mandehana anao mody mama Niezaka. Dia aza matahotra fa mampita vaovao aminao aho raha vao maharay e! Ka izao an! Ianao aloha ataovy izay hahasalama anao ry Antso fa tsy izay rehetra rehetra very eny an-dranomasina akory dia ho faty daholo e! Sao hiezaka tonga avy any velona soamatsara, ianao indray no haninona eo? Raha olona efa zatra sambo izany dada farany izany, mahalala tsara izay tokony hataony izy. Iza moa no anarany teo? Mahandry, Kapitainy Mahandry. Ary, ary le sambo? I Anita. Hay, ohatry ny efa henokenokianika. Ah, bon, zay no izy fa andeha ary aloha e. Dia mirary soa anareo aho, dia mirary fahasalamana haingana ry Ando a. Tadidio fa ianao ihany no fanafodin'ny tenanao a. Ty misy vola kely tiana hikarakarana azy aloha azafady a. Misaotra colonel. Dia ty misy ataonao frais taxi mody madame Rahary a. Oka re zao fa tsy maninona e. Dray, raiso fa ianao aza efa sahirana nitondra azy taty kosa e. Zanako ange io colonel e. Eny e, fantatro izany fa raiso ihany aloha aho. Iny e, raiso iny e. Misaotra anao ary e. Tsy misy isaorana fa andeha amin'izay ary aloha e. Mandra-pihaona daholo an. Mandra-pihaona tompoko. Mon capitaine! Mon capitaine! Mandeha ny radio! Zany ve? Oay! Ary misy friture be izy zany. Allô! Allô! Ici centre de sauvetage maritime. Ici centre de sauvetage maritime. Ici Anita MRCH. Je vous reçois. Donnez votre position s'il vous plaît. Donnez votre position. Bien reçu. Nous. Allô! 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 Tena tapaka indray. Andriamanitra o! Nefa efa mba nety teo. Allô! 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 Oay! Io fa mirehitra indray ny bouton mon capitaine. Allô! Ici Anita MRCH. Navire en détresse ici. Donnez votre position. Donnez votre position. C'est difficile. Simba daholo. Tout est endommagé à bord. Approximatif, approximatif. Donnez votre position approximatif, capitaine. Waouh! Io fa mihetsika kosa ny aiguille mon capitaine. Andramo e! Ka vaky be ny écran dia tsy tsy hitako tsara e. Andraso vakiko. Position, 25ème et 30 degré nord et 40ème et 70 degré ouest. Position 25ème et 30 degré nord et 40ème et 70 degré ouest. Allô! Allô! Tapaka indray ve ry dadafara a? Ah, tapaka indray ity. Ary izay vao tena tapaka tanteraka. Maty daholo ny jiro ato anaty sambo ange e! Tena loza. Mijanona daholo koa ny masinina rehetra mon capitaine. Aa, mandehana jereo ny générateur any ambany e! Eny mon capitaine. Mon capitaine, simba ny générateur. Tsy mety mandeha mihitsy ilay izy. Fa misy inona e a? Dia inona ny antony ka? Humm! Mety izao izany ny voyage farany ataon'i Anita an! Indrisy! Fa ny tena loza dia nanenenako nitondra ny ezaka taty niaraka tamiko raha nampoiziko toy izao ny fiafarany. Humm! Lasa aloha mila taratasy ihany aho e! Archipel de Bermude, anio daty tsy fantatra. Izaho Capitaine Mahandry Ivan Rakotoarison, tompon'ny sambo mpitatitetana Anita MRCH, dia mametraka an'izao taratasy izao noho ny antony. Rehefa avy nisedra tempête tropicale ny sambo Anita, dia izao ny ratra navelany. Maty ireo matelot roalahy, Lombasa sy Foster. Maratra mafy Darren. Ezaka sy ny tenako. Noentin'ny tafiotra niverina ny sambo ka tafiditra aty anatin'ny archipel des Bermudes. Fantatrareo tsara ny tantara. Manahy mafy aho fa tsy ho tafavoaka velona ato izahay. Eto aho dia mitomany. Tsy noho ny tenako fa. Ka zanak'anabaviko no entiko nanaraka taty. Tafiditra tsy fidiny ao anatin'izao loza izao. Tsy nisy nanam-po moa ka ialako tsiny. Malahelo mafy koa ny tenako satria aty izany ny hiafaran'i Anita. 15 taona nitetezana ranomasina. Toy ny vadiko faharoa izy. Tsy manenina fa hiaro ho faty aty izahay raha izay no lahatra. Napetrako ity taratasy ity satria tsy fantatra ny fitondran'Andriamanitra. Koa raha misy ny fahafatesako dia atolotro hanezaka ny sambo Anita sy izay rehetra ao aminy. Atolotro azy koa ny fiara quatre-quatre marika ary atolotro azy sy ireo iray tampo amiko ny vola anaty coffre, ny volamena sy vatosoa nangoniko hatramin'izay. Ny vola dia misy lelavola izay tsy maintsy ho zarain'ny ezaka amin'ireo maty aloha rehetra. Ao ny boky rehetra mirakitra ny tantara sy misy ny lisitr'ireo ekipazy. Vola izay mitsinjara toy izao. Vita. Voasoratra ity ny taratasy. Hidiako mafy tsara eo anaty tavoahangy ity dia apetrako ao anaty coffre. Capitaine! Capitaine! Oay! Miantso Dali izany. Fa misy inona Dali a? Toa sempotra be ezaka. Eh, jereo anie ireny setroka maintimainty miakatra eo ambony ranomasina ireny e! Ireny ny ohatran'ny manempotra be mon capitaine. Oay! Inona ireny e? Du gaz de méthane! Ah, gaz? Entona? Mandehana alaivo daholo ireo casque à oxygène haingana ry Dali a! Oui mon capitaine! Ah, reto ilay izy mon capitaine. Fa angaha efatra fotsiny e? Ah, ka simba daholo anie ny sasany e! Ah, ty aloha tsy hiezaka haingana. Eh. Zay. Zay vao azoko ndraiky. Dia ty ny sery Dali a. Dia reto omeo ny Luigi Darren haingana e, haingana. Ah, ie, ary ny anao mon capitaine? Ah, za oka amin'izao fa tsy maninona e. Ah, omeo azy iny. Ka i Luigi anie tsy mety anao fa asainy omeny anao e. Fa ahoana e? Ah, ah, tena tsy fantatro. Ah, ah, inona izany? Ah, misy mihira anie izany e. Henoy ange. Ary tena izay ilay feo henoko nihira tamin'izaho ilay nitendry gitara indray alina iny. Feon-kira malefaka. Kay, fa marary ny sofiko. Mon capitaine, tena manaka hatrany anaty atidoha mila tsy ho zaka mihitsy anie izy izany e. Tape mafy daholo ny sofiny e! Tape mafy! Fa inona anefa izany e? Ah, tsy fantatro. Loza ity. Le son de la sirène. Le son de la sirène. Luigi, jerenareo Luigi e! Inona ity ataony? Jereo! Ohatran'ny olona tsy tompon'ny tenany mandeha mandroso moramora anie izy izany e! Ah, ah, ary oiza, oiza, toa miakatra eo ambony kesika izy, ary mivandravandra be manondro ranomasina anie e! Oh, Luigi! Luigi! Tapeno ny sofinao dia mialà eo e! Luigi! Loza! Tena tsy henonay akory anie izany e! Manatona ny sisin-tsambo izy. Loza mon capitaine fa hitsambikina izy a! Luigi! Luigi! Tsia! Oay! Tena lasa izy! Tena tsy voasambotry mon capitaine intsony! Luigi! Ah, loza ity! Tena, tena tsy mipoitra intsony! Tena, tena lety izy marina! Maty ve izy e, a? Mitomany Dadafara. Dia Luigi! Miondrika koa Dali. Inona re ity Andriamanitro? Dia inona iny manjelatra maitso be tery afovoan'ny ranomasina iny e? A? Dali a! Dali! Inona iny e? A? Hitako ilay izy teo e. Mitovy an'ilay sary tao anaty telefaoninanao ihany ilay izy. Izany ve? Ee, tena tazako tsara. Tonga dia nilentika nikapoka ny ranomasina izy teo. La déesse maritime. Le hira koa ary nijanona. Fa iza le nihira ry Dadafara a? A? Fantatrao ve? Mba lazao anay re raha fantatrao ry Dadafara a? Eny e, zazavavindrano no fahalalako azy aloha. Ataon'ireo mpetsambo sasany efa sendra azy koa hoe la déesse Edna. A? La déesse Edna? Ee. Déesse maritime izy e. Manana hery surnaturel ary manjaka amin'ny ranomasina. Tsy voafetra ny misy azy e. Izany ve ry dadafara? Fa maty aloha vitsy foana no mahita azy ary matetika mipoitra izy rehefa misy tovolahy tiany ka tiany alaina vady. Maninona tsara ry dadafara? Izany e! Ary izay lasany any dia tsy tafaverina mandrakizay ety ambonin'ny tany intsony fa any dia any. Izay no tantarany. Ka, ka Luigi izany lasa vadiny izao an? Aa, ka Dokotera Luigi ange lehilahy lehibe efa 55 taona e! Tsy maka vady antitra izany izy ka! Fa, fa. Tanora ohatranay sy ezaka? Ie. Na, na efa manambady aza ve? Amin'ny zazavavindrano angaha misy an'izany hoe efa manambady izany fa rehefa tiany dia izay e! Odry. Fa inona ity mampangovitra an'se? Misy maneno kely ny sofiko. Nenà koa anie e! Nefa le izy mijanona. Vao nilatsaka tany Luigi dia nijanona le hira. Tena mahagaga. Fa inona tokoa aloha izany no nahazo an'i Luigi teo fa tena tsy azoko mihitsy e! Somnambule ve an? Hum, envoûté izy. Envoûté? Vao tsy nanampin-tsofina izy dia envoûté, rendrika, satria tsy hira fe hira fa sady resaka no antso. Ka mety tsy Luigi anie no nantsoiny fa. Fa noho izy tsy nanampin-tsofina ve? Ee, na mety kely énergie miaro sy manohatra izy e. Zany! Andriamanitro ô! Loza ny nahazo antsika! Loza! Ho lasa adala aty isika raha tsy maty! Zao no izy an! Tsapako tsara ny zava-miseho ary sarotra fa tsy mora. Raha nampoiziko toy izao ry ezaka, mino ahy se fa tsy nitondra an'i se mihitsy aho na hitomany aza se. Ka iza moa no nanampo e? Aa! Tsy misy hadisoanao izany ry dadafara fa efa lahatra ilay izy e. Na izany aza tompon'andraikitra foana aho amin'ny ekipa azoko rehetra satria kapiteny aho. Reo nareo ry lahy a! Courage dia mivavaka fa mbola tsy aiza izay famindrampon'Andriamanitra e! Ary za mino f'efa mitady antsika ireo mpamonjy voina an-dranomasina rehetra amin'izao fotoana izao. Zay aloha e! Samia mahery leretsy a! Mety tsy isika irery koa anie no tratra ohatran'izao e! Fa mba aiza hoa Darine a? Any ambany any amin'ny machine any izy. Izy koa malahelo an'i Foster. Dalia, ndeha mijery zavatra kely azo hanina sao reraka. Dia andao hiezaka hitady torimaso ihany aloha fa ilaina ange izany e. Oui mon capitaine. Vao manomboka mantsy izao ny cauchemar. Cauchemar ny triangle des Bermudes. Tena tojo aty. Andriamanitra o! Arovy izahay. Arovy ireto ekipaziko ireto. Ekipage izay sisa-paty. Mba hiatrao eo am-pelatananao. Sakeli-dranomasin'i Sargasso na. Le Triangle de Bermude. Soratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Niravo. Anjariliva. Niaraka tamin'i Faly. Sy Neige. Rakoto. Tahina Nantenaina. Rija. Ary Liva. Ary Le Mec. Mbola hitohy.